Hoe masina izay efa an-tanety izy ary eo amin'ny distrikany Andijonbe Sampitsan'Alamanga tamin'ny efatorany vaovao izay olazaina amintsika eto raha ny herin'ny aloha zany dia miendra an-dalana izy ka lasa force tempête tropicale izy mahatratra 60 kilometra isan'ora miarakampo ary araikitapitra 10 kilometra isan'ora izay manakaiky ny Foibe. Ny dian'izay aloha zany dia mikisaka miananjefana dia mahafaka 5 kilometra isany isan'ora zaina moa zany fa amin'ny hazovarany ary hitantsika eo amin'ny an-dalana ihany ny vaovao ary ampitainy amintsika ihany hoe inona ny vaovao azo ambara mikasika rivodoza jejany
na rin tao. Isang tumanap na natin, pananabisa natin isang tuloy. Taksin barabaran ang barbaragi. Walaupun pananggunagan sa kakuran, suci ani panamputi. Auni pagmamanan sidulap siya, pangwarsa sini rakyat, saya narasi. Ayat asa manakaiky koa regny rano na hantsana na hoe anjijivo. Dia mila manaraka ihany koa tsika ny toromarika avy amin'ny tompon'andraikitra indrindra ny DNGFC tany. Mifepetra aorian'ny fandaroana Mianzo ny fanambarana ofisialy agnodiana ny anjaranjatsafiana komisaraina ao anatin'izany dia natsika ray aman-dreny dia fiarovana ny zanaka ho any tokotany dia mandrindra ny fanampiana sy mijery ny voina miseho anatin'ilay tokotany ary ho an'ny firenena tsirairay dia ny mifampitiro sy mifampilaza sy mampahafantatra ny hampa miseho voninahitra ary tena izy fa so tsao no aheritsika izay mety hampisa vorovorona hampitahotra ny prainolatsy. Apa dah? Ya.